Ny tarika Mage 4 no resahana amintsika androany. Tarika efa nisy hatramin'ny taona 1990, ny fivoizana ny gadon-kira rock no tena nahafantarantsika azy. Efa maro ny tantara niainan-dry zareo ao amin'ny tarika nandritra izay 24 taona nisiany izay. Isan'izany ny namoizan'ny namany iray, tsy iza izany fa i Mika mpitendry gitara tao amin'ny tarika. Na dia mafy aza ny nandalovany izany dia tsy nitanondrika ry zareo fa vonona hitraka tsara ankehitriny ary amin'ny alalan'ny fikarakarany album roa indray maka avy hatrany no hiatrehany indray ny mpankafy. Teo am-piketrehana izany album izany ary teny amin'ny toerana fakana feo iray teny Tsiadana teny dia tsy aiza fa tao amin'ny studio Beko and Blues no nanarahanay azy ireo ary hitaterana eto ny hitanay teny. Double album no avoakan'ny Mage 4, album voalohany, CD voalohany le hira taloha, fa le faharoa indray de tena nifanarahana mihitsy hoe ajanona le famoronan-kira eny Ambodigoavy, eny Ambodiakondro, fa ho ezahana ho kanto le izy de tsy maintsy ifanarahana ny hira avoaka eo, izany hoe zany tena tsy maintsy eo amin'ny latabatra boribory no manavaka hoe ty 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 ny hira avoaka. Miantso ka manontany ho ela ve ny fotoana mba tsy hatokananao hifaliantsika indray. Miantso ka manontany. Ya, salut daholo izay mahita rehetra rehetra. Mpikarakara ny album moa izany ny tarika Mage 4 amin'izao fotoana izao dia ao anaty studio mihitsy izay amin'izao an. Dia aza matahotra fa ho avy ny vazo rehetra rehetra amin'ilay izay anisan'ny nahafantarana ny Mage 4 taloha dia ny vazo vaovao rehetra rehetra dia mankasitraka antsika rehetra rehetra e, samy faly e. Ah zay moa zany zao avory zay tsisy banga zany a, grand complet zay manao ity album ity a, album double album mihitsy no avoakanay amty de aza matahotra nareo fa milay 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 ohatran'ny milay retsy e, zay tarika tsy ravo zany a, fa mbola grand complet soamatsara mihitsy tsisy olana, ho avy zay amin'ny angady tsy miaro, misaotra tompoko ô. Mbola ao daholo ry zalahy hatramin'izay ary miara-mifandrimbona manatontosa ity rakikira ity ry Ken, ry Elysée, ry Zeze, Tens, Lita, ry Bibaka ary ry Doda. Mbola nanatevina azy ireo koa aza ny namana hafa mpitendry gitara toa an-dry Titan sy Davids. Salut daholo a, Bibaka ao anatin'ny tarika Mage 4 ihany aho. Hitanareo zao ny fanomanana fa dia mafana dia mafana, tsy matory amin'ny alina, ao anatin'ny album tanteraka izay. Zay a! Mankasitraka e! Dia faly miarahaba anareo rehetra moa izany an, dia hiteny anareo hoe milay ity album ataonay ity. Mba miara milalao kely miaraka amin'ny zalahy eto Mage 4 ihany izahay. Fifaliana ho anà lehibe tafiditra ao anaty tarika Mage 4. Satria moa andro aman'alina mihitsy no hanatontosana izany fandraisam-peo izany dia tsy maintsy atao ihany koa izay mampifalifaly sy mampiala voly hahalafatra izany fandraisam-peo izany. Mazava ho azy fa na ny fikarakarana sakafo aza dia tafiditra tsara ao anaty fandaharam-potoana eo am-piandrasana ny toron'ny tsirairay hihira na hitendry ho raisim-peo. Mahafinaritra azy ireo rahateo ny mahandro sakafo ka tsy misy olana mihitsy ny fampiarahana ireo. Ary indrindra. Atao an-kira hatrany daholo izany rehetra izany. Say I wanna start something new. I was breaking my heart, don't leave. Baby, I'm grieving. But if you wanna leave, take good care. If you wanna loneliness brings to end. If loneliness brings to my Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile. Oh, baby, baby, it's a wide world. And always remember you like a child.